Mahakasika an'izay fety ny 4 jona izay ihany moa manamafy ny eo anivon'ny préfet de police sy ny fiadidian'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra fa voararany lalàna ny fivarotana sy ny fanapoahana tsipopoka eny an-dalambe na ny toerana izay ivorian'ny olona na misy vahoaka betsaka toy ny fiantsonan'ny bus sy tsena nanomboka ny voalohan'ny volana jona teo moa izay lalàna izay no mipetraka ary mifarana hatramin'ny farany volana jona 2024 izao izany. Ao anatin'ny sehatry ny fiaraha-miasa amin'ny avy any ivelany kosa mitohy ny fiaraha-miasa amin'ny firenena pakistanais raha ny fanazavana izay nentin'ny Premier ministre Koul Roger tamin'ity andro an'ity. Ino moa ny azo ambara fa dia hoe ny patevina mihoatra ny taloha indray ny fiaraha-miasa fantatra fa i Pakistan dia firenena izay efa nanana relation a Madagasikara hatramin'ny ela ary amin'izao fotoana izao zareo moa dia hoe mipromettre mampanantena hoe momba ny fanabeazana momba ny tourisme fizahantany zany na momba ny asa isan-karazany ka izao hoe zay ho dia mivoa amin'izany ary vonina mihitsy ny hiara-miasa aminareo. Iny laharam-pahamehana moa tsy dia hoe nisy loatra satria moa Pakistan moa na dia ireo hoe betsaka ny Pakistanais teto dia Pakistanais avy any Inde izy ireo taloha ireo olona ataontsika hoe Pakistanais ireo dia Indien tena origine reo reo Gujarat reo fa laharam-pahamehana moa dia hoe ny commerce zany ny varotra zany indrindra kamba mba hijerena hoe inona ny commerce tena tsara indrindra ho an'i Madagasikara.